floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it while the club crowd are just watching. Work it out. Got a gang of cash and it's going all. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny reny izao dia manolotra tolotra miavaka ny eto amin'ny Kicom. Ny Telefatel Pop 4 Android 6 no atolotra izy ireo amin'izany, izay marina moa fa dia natao amin'ny vidiny mirary dia mirary. Anisan'ny tena mampiavaka ity telefona ity ny fananany processeur quad core, eo ihany koa ny RAM 1 giga be izao. Ho an'ny fakantsary indray, indrindra ho an'ireo tia maka sary, dia mahatratra hatrany amin'ny 8 mégapixel ny fakantsary ao aoriana, ary ny eo aloha kosa dia 5 mégapixel, izay marina moa fa dia misy flash avokoa. Ho an'ireo mpanao connexion kosa dia tena matanjaka dia matanjaka ity telefona ity satria efa 4G. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Amin'ny mahatolotra miavaka azy moa dia amidy amin'ny vidiny tena mirary ity telefona Alcatel Pop 4 ity. Izany hoe raha 350 000 ariary izy teo aloha, dia amidy amin'ny vidiny 299 000 ariary izy amin'izao fotoana izao, indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny reny. Tsy eto amin'ny Tripolitsa box 7 sous-sol eto Analakely irery ihany nefa nahitana ity telefona ity, fa any amin'ireo toeram-pivarotana Gicom rehetra izany ao amin'ny Supreme Center Behoririka box 119 sy ny box 416. Marina ihany koa fa misy ny osa atao fanomezana ho anao raha mividy ity telefona ity ianao. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Work it out. And it's going fast 'cause I feel like a superstar. Work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Work it out. Hey, said a hustler's work is never. Ity tolotra fihenam-bidy ity moa dia hatramin'ny faha-27 ny volana mey ho avy izao, izay tolotra nomena ny reny manokana amin'izao fankalazana ny fetin'ny reny izao. Ny Gicom ihany koa dia mivarotra ireo kojakoja maro isan-karazany momba ny telefona, ankoatra izay ny tablette, ny telefona avo lenta ankoatra ny Alcatel Pop 4. Dia manasa antsika hitsidika ny fivarotana Gicom, dia isan'izany ihany koa ny eto amin'ny Tripolitsa, eto ampitan'ny glacier eto Analakely, box 7 ao amin'ny sous-sol. Torak'izany ihany koa ny ao amin'ny Supreme Center ao amin'ny box eto Behoririka, ao amin'ny box 119 sy ny box 416. Ity kosa ary ny laharana finday ahafahanareo miantso mivantana ireo tompon'andraikitra ao amin'ny Gicom, dia ny telefona 033 37 808 18. Averiko indray ny 033 37 808 18. Dia manasa antsika rehetra hanjifa sy hitsidika ny toeram-pivarotana Gicom rehetra amin'izao fankalazana fetin'ny reny izao.